Cuculelulu, tu gasun jetë në atë në pash, e më dura kasë më sotë që kja qanë manarak, a një visi kete i resa ka mumba një fasive me full në fulla në novembra, se andru i resa pirenena u anë një lejla, jenë tupku, dhe në mi sanë, në defica më cikjara, në ma lalaza, arak një, fa kjo këtane në atë një komotera tanya, në nuk katam një si vëmë si full si vëndzat serif, në në kala zena, era tanya izany andro iresa pirenena izany iresana manokana momba ny lehilahy ny tovolahy ny ankizilahy ny zazalahy ny aretina mety mahazo azy a ny sehatra misy azy a sy ny mombamomba an'izay androany zany a no andro itodiana manokana amin'ireo lehilahy mpanaraka ny pejy amin'nyloragasy izay vitsy izy tamin'ny voalohany a roa taona lasa izay dia amin'izao fotoana izao mibetsaka rehefa mijery ny kommentaira isika dia mahita an'izany hoe tady efa nisy ary ny lehilahy sy ny vehivavy a Eo ihany koa ny mandefa ny afatra miafina ny andro omaly zany satria omaly efa sivy ambin'ny folo ny volana novambra izay hitaritsika androany hitaritsika rapitso satria elintsika tsy nankalazana izany mety hoe mbola tsy nankalazana izany ihany koa dia hoe andao telo andro be zao nankalazainandreo lehilahy mandray andraikitra dia hotorahana voninkazo manokana ianareo a hotorahana fankasitrahana be a hotorahana fitiavana be a sy ny sisa amin'ny fandraisanareo andraikitra eny amin'ny fiarahamonina ao anivon'ny tokantrano a eo anivon'ny firenena ihany koa satria tsy ampy izahay mitanila raha ohatra tsy misy anareo tsy ampy ihany koa ianareo raha tsy misy anay rehefa miresaka hoe feminista dia tsy maintsy ny remarka voalohany eniko dia hoe nareo zany tsy mila lehilahy nareo zany mahavita tena dia hoy aho hoe tsia tsy izay mihitsy ny tanjona ny mifanampy isika rehetra izay ny tena zava-dehibe indrindra ary izay ley hoe miralenta hoe tia ny lehilahy dia tia ihany koa ny vehivavy a tsy misy tombo sy ala fa mahita fotsiny aho hoe tsy mbola mianoka tsara n'izay zon'olombelona izay satria zon'olombelona ny misy fa tsisy hoe zon'ny lehilahy sy ny zon'ny vehivavy a tsy mbola mianoka tsara n'izay zon'olombelona izay ny vehivavy a dia izay ny mbola mahatonga an'ilay hoe feminista mitolona ho amina zavatra marobe fa rehefa tafapetraka tsara izay miralenta izay a vadika humaniste amin'izay a satria hitako ihany koa hoe betsaka ihany koa ny zavatra mahazo ny lehilahy eny amin'ny fiarahamonina eny izay horesantsika sao dia izao mihitsy teny matetika ato anatin'ny petsy hoe misy fitaizana tsy nety natao tamin'ny vehivavy a dia izaho ihany koa mahita fa misy fitaizana tsy nety ihany koa natao tamin'ny lehilahy fa zany hoe samihafa fotsiny ilay izy dia satria andro iresam-pirenena ho an'ny lehilahy no ankalazaintsika dia dao hoe resantsika izay fitaizana izay voalohany indrindra aloha ny hitako dia misy pression apetraka ny fiarahamonina sy ny fianakaviana mahavesatra nefa tsisy dikana eo atsoriky ny lehilahy anankiray ohatra ny hoe tamin'ny mbola kely zao ohatra misy zazalahy kely menjera dia mitomany dia tonga dia terena fotsiny tsy hitomany satria tsy lehilahy zany mitomany zany ohatra indray hoe tany ivelany tany izy ohatra ny lalao a ny ady tamin'ny ankizy a na naratra tany a dia mody ao an-trano a dia mitantara takalaza amin'ny eny na amin'ny dada dia tonga dia terena fotsiny hoe tsy mahazo mitaraina izany ny lehilahy fa tokony azaka ny zavatra rehetra indrindra moa fa raha hoe sipakely le nykapoka anazy tany dia vao mainka hoe resim-bavy sy ny zavatra toy izany izay rehetrarehetra izay pression sy zavatra maro isan-karazany izay a no misy fiatraikany ratsy aty amin'ny lehilahy rehefa lehibe izany dia izay mahatonga ley hoe masculinité toxique voalohany aloha izany a raha ohatra ka ny eto ambonin'ny tany a dia ny lehilahy no maty tanora raha oharina amin'ny vehivavy ny lehilahy ihany koa no betsaka kokoa ny mamono tena raha oharina amin'ny vehivavy a satria ohatra fotsiny hoe ny lehilahy a sy ny fahasalamana zany aloha dia tsy mirima mihitsy e raha oharina amin'ny vehivavy ny lehilahy dia tsy mankany amin'ny dokotera zany mihitsy dia satria tsy mitaraina miaritra matanjaka dia rehefa tena aretina lalina be mihitsy a efa le mandamaka iny a marary mafy a izay vao mijanona na izay vao mitaraina dia sarotsarotra kokoa ny fitsaboana eny mety hitarika zavatra hafa mihitsy ary izay ny tena mampalahely dia mbola atao any any indray ilay izy aty anatin'ny tambazotra satria ny tambazotra no fiarahamonina 2.0 e ny lehilahy rehefa marary dia io mandamaka be eo misy sarina lehilahy eo ambofandrina dia mivehivavy rehefa marary mbola mavita manao sakafo mikarakara zaza sy ny ohatran'izao izany hoefa sady marary ilay lehilahy zany mbola anyaniana ihany faharoa manarakaraka an'izay jereo nge atra anatin'ny tambazotra ihany koa rehefa misy lehilahy mitantara ohatra na mitaraina hoe tratra ny herisetra ataony vadiny a mety hoe finoany vadiny inona ny azotsika inona nometsika azy a mbola latsa fimehezana sy ohatran'izany any tsy misimihitsy ny mamome torohevitra na ray azy ohatra izany ihany koa ny hoe lehilahy voaolana dia atao fimehezana fotsiny ihany koa ilay izy hoe izay ara mba teo eo amin'ny toeran'ny lahy sy ny ohatran'izao nefa ny donara-tsaina sy ny donara-batana
Rehefa voaolana izany dia mitovy avokoa na lehilahy na vehivavy. Fa telo manarakaraka an'izay koa ohatra izao dia ny fihetsika manimba tena ataon'ny lehilahy ihany koa dia mahafoy ny andriainany satria hoe tsy lehilahy hony a raha tsy misotro toaka, tsy lehilahy raha tsy mody alina, tsy lehilahy raha tsy mampirafy, tsy lehilahy raha tsy miloka sy ny ohatran'izay ihany koa. Eo ihany koa amin'ny resaka asa dia ny lehilahy dia tsy maintsy mampiseho foana indrasan'ny fiarahamonina hoe ampiseho foana hoe matanjaka kokoa dia izany hoe miasa be, miaritory sy ny ohatran'izany a. Dia izay daholo ny mahatonga an'izany rehetrarehetra izany nefa ny lehilahy dia olombelona no fisarahy mitovy amintsika rehetra ihany. Izay koa ny anisan'ny maha feminista anahy satria ny miralenta ihany koa a. Dia ampihenan' izay pression izay eo atsoriky ny lehilahy satria mitovy ny fandraisana andraikitra ao amin'ny fiarahamonina, mitovy ny fandraisana andraikitra ao anatin'ny tokantrano, mitovy ny fandraisana andraikitra ao amin'ny firenena na ny ara-bola izany na ny araky ny fitantanana izany na ny araky ny fitaizana izany na ny zavatra maro isan-karazany. Ny zavatra tena endrasako aloha raha izaho izany a dia ampiseho ilay masculinité positive ohatra ny ahoana izany mba hoe ho hitanay matetika any anatin'ny dokam-barotra na any anatin'ny fanentanana any ohatra ny lehilahy mitaiza ohatra, ny lehilahy manantona mpitsabo ohatra, ny lehilahy mandray andraikitra bebe kokoa ohatra ankoatra ny ilay zavatra efa ataonareo izany hoe mampidi-bola sy ny maro isan-karazany. Ho aseho aminay hoe olombelona mitovy amin'ny vehivavy ihany koa ny lehilahy dia tsy mahavita tena ny lehilahy raha tsy misy ny vehivavy ary tsy mahavita tena ihany koa ny vehivavy raha tsy misy ny lehilahy. Amin'ity andro hoany ity amin'ity faran'ny herinandro natokana ho an'ny lehilahy ity dia mirary soa anareo a amin'ny adidy aman'andraikitra miandry anareo a ao an-tokantrano a eo amin'ny fiarahamonina eto amin'ny firenena dia misaotra betsaka eo foana. Dia izay ny androany aloha dia misaotra foana manaraka ny vidéo dia manaraka indray ary veloma tompoko.